te donne. Avy manao bonjour aloha. Hmm? Bonjour. Ya. Tongava maro fa hitanareo za nanao manjamanja be io. Misy raha tsara andeha ho teneniko anareo eto. Tongava maro tsika. Tsy nanao manja be moa zany fa mba tsotsotra kely. Tsotsotra kely mba finarinaritra ny maso. Mba mijery anah any tokantrano amin'izao an. Mba tsy mampinono kely aloha Black Nadia dia mba manao manjamanja kely. Karaha isaky any ty dia mba miankina ako fa mbola tsy maintsy miankina. Donne-moi ton coussin. Donne à maman. Ça, donne à maman ça. Oh, ya oui, oui. Ui. Manantona ihany. Zay. Tsisy ondana? Voilà, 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 voilà. Mety ve zao? Bonsoir. Sady mijerijery ny amanjaka ihany azafady. Bonsoir tout le monde. Ok, merci. Merci Brad. Merci beaucoup. On dit de rien maman. Rien. Coucou maman Bradley encore félicitations. Dambo félicitations vous là jusqu'en juin. Ia misaotra anareo izay mbola mirary soa anah hatramin'izao. Ya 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 ya. Manana zavatra ho lazaiko goavambe aho eto an. Izay nanaovako manjamanja eto an. Za koa moa zany tsy dia misy atao araka ny teneniko aminareo foana foana. Ato an-trano foana Black Nadia. Mbola mifana i Black Nadia fa tsy dia hoe mifana mode mode vazaha moa zany e. Tsy dia mifonofono be, tsy dia mihanina be loatra fa manaraka an'ilay toetr'andro. Misy zavatra ho atoroko anareo eto an, dia tongava maro aloha, aza meme nareo an. Aza meme an, dia aza tezitra fa ho antsika vehivavy an, mety be dia be ihany ny olona mety mila an'ity zavatra tiako resahana eto ity. Androany aloha tsy tonga, tsy crème aloha ny anokafako anazy fa zavatra hafa no resafiko eto androany. Sady apome anareo hoa izy ity an no ay le commande azafady kala akaikin'ny Rakemba. Io ambadiky ny Ia. Tagny sady magnano télé. Jery dessin animé. De raha tapitra dessin animé de ianao mijery film. Mifampizara. Eh. Miandry antsika maromaro ah. Miandry anareo maromaro ny tenako fa lagnaka anareo androany. Mety apome hoa ah. Mety apome anao fa mety ho ilainao ihany koa le izy ah. Mety zavatra Afinaritra anao an ny zavatra ho atoroko anao eto. Miandry anareo maromaro za. Coucou maman love tiako be coucou ma chérie. Coucou miarahaba antsika rehetra rehetra ny tenako tsy akanavaka de coucou coucou. Ah, c'est qui C'est Sonic, c'est pas Sonic ça Papa Patrouille. Papa Patrouille. Cool. C'est Papa Patrouille Ah. Silicone ny Faouzia Belmetis Bien sûr Ilay silicone no ataoko vidéo aminareo eto androany satria araka ny tenenin'i Black Nadia moa zany a, raha misy nareo any an-tokantrano a, maniry ny hiara-hiasa aminà mba miteny hoe Nadia s'il te plait mba publio ty vidéo-ako ty na zavazavatra ohatran'izany, afaka ataoko izany satria mbola tsisy atao za a. ato an-trano. Dia amin'ny fiainana mifanampy kely eny foana amin'izay tokony hifanampiana. Ohatrohatran'izay izany ny fandehany. Hatoroko anareo mivantana eto an, iny an silicone iny. Mety be dia be ianareo mety mitady an'iny zavatra iny. Mety be dia be ny te hana bebe dodosy. Mety be dia be ny tsisy tsisy an'ity nono ity dia mba hana bebe nono. Ho atoroko anareo mivantana tompoko a, iny a zavatra iny. Ka miandry antsika be dia be hatrany aho vao manoro anareo an'iny. Miandry antsika iny e, mety efa misy mi-signal koa donc hein. Na ino zao? Tsisy mi-signal ve sa ahoana? Miandry antsika maromaro aho fa misy zavatra ho atoroko antsika rehetrarehetra. She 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 she. Michael Jackson bien sûr. Michael Jackson black Nadia efa fotsifotsy. Fotsifotsy ny crème fa dia aza dia miasa loha loatra a. Izay miasa loha loatra io fa fa tsisy olona tsy te ho tsara tarehy izany amin'izao fotoana izao. Za koa fotsifotsy le mifana ato ny tena marina, ny filtre koa moa fa hainao ihany fa na zany na tsy zany a, tsara be ny tarehako ato. Coucou za ki nisy panda tamin'le bevoka dia afaka amin'io crème io ve? Oui chérie an. Jerendria fotsifotsy mazava be io fa eny e bon hiresaka crème aho. Ny cliente ny crème moa zany tafiditra aloha fa hiresaka momba an'ity zavatra ty aho, ty silicone. Azafady kalakisa. Hmm? Teo kalakisa. Atoroko an-dry zareo ty zavatra. Aza miala nareo fa atoroko anareo ty. Matory zandrinao. Tsy manao bruit maman zany. Ay. Tsy mahazo mitabataba hono fa matory zandrin'i Bradley. Bon, voalohany indrindra, aty daholo ny maso an. Ity ilay zavatra. Ity ilay zavatra. Aiza daholo tsika rehetra rehetra any an-tokantrano. Ahoana moa izy ity? Ity ilay silicone atao amin'ny dodosy. Ohatran'izao paoziny. Azala. Zao ny paoziny zao. Ity mantsy zao a, iny. Iny le dodosy a. Dia ho anao zany raha mitady anazy ity a, sady izy ity sady a efa miaraka amin'ny hanche iny. Iny. Jereo tsara a. Kala Ranandria Ih Mama ampelasoa le maman love eh nanao manjamanja kely aloha zaho aky le izy a vala izy ty moa zany mivadika vodiny ty manao an'izao io le vody io azonareo igny vody rehefa tena anaovanao zany izy a mivoaka ohatr'izao fa izy ty mahatsara anazy a le hanche iny hanche daholo iny zany manome an'le bika mana Mampa Beyoncé ny vatanao ity. De apetraho ihany ny question nareo an. Apetraho ny question nareo sinon a midira nareo amin'ny page ny Faouzia Belle Metis Hair Boutique. Midira ao nareo fa afaka manampy anareo ry zareo. Sinon afaka miditra contact mendry zareo contact koa zany rehefa avy eo e. Zao. Ty zany an ny anakiray. Tokony misy manao essayage. Désolé fa zay aloha tsy afaka manao essayage. Désolé fa tsy afaka manao essayage za. Za rery ny ato an-trano ny olona any ambany daholo ny sasany. De mba tsara anazy ty an. Izy ndray tena ohatran'ny hoe eh vatana vatana. Manao an'le anona iny ianao an. Manao an'le faux fesse an. Mbola hita ihany ny mamaritra le faux fesse. Fa ity zany an. Tonga dia vatana mihitsy io. Io. Na potsehana ary ny vodinao misy an'ilay olona tiatia raha reny a, potsipotsika ny matosinao a, dia tena ohatry ny nofotra ihany izy ity. She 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 nagnadary e, tsy nagnadary fa izy io. Mba noir tsely i maman love, désolé li fa zaho tsy afaka manohatsy. Mbola tsy mahazo atao azon-drivotra ny tena marina fa sinon mety ho nanoharako avao. Fa inona ity maman love? Aoka tonga dia tsoriko ny marina hoe solo dodosy ity. Dodosy Matos. Tsy atao teny direct be moa zany eto sao dia lazaina indray niteniteny foana indray. Ampitehina ilay traty. Sao dia hoe niteniteny foana indray Mama Love tao amin'ny Facebook. Ty ilay izy ty. Be dia be tsika vehivavy te hanatsara vatana, te ho tsara vatana dia izy ty. Ka raha lasa be mpikôty be amin'io dia demerde ndry demerde ndry mi-gérer ny société ndry ihany neny a. Le silicone bevoka iny akia mama mety be rahefa milahatra amin'ny banky. Marina tokoa. Tena mety be iny. Na mandeha bus, rehefa misy zavatra mamaika be an-dry iny zany. Bon, ty aloha ny anankiray a. Manaraka an'izay a. Iny. Iny nono iny. Iny. Voilà. Tena nono, tena nono. Hmm. Oh, Yahweh, daho nono nendry lery. Azala. Motiveo hikotrana lile olo pelasoa azafady. Ah, ny olona samy manana ny tiany amin'ny fiainana. Azonao? Misy olo tia mikotrana. Misy koa ny olona tsy afaka mikotrana, tsy manam-potoana hikotrana. Azonareo? Dikan'izay zany ny tsirairay a, samy amin'ny problème-ny amin'ny fiainany. Mety hoe mety aminao ito, mety hoe tsy mety aminao ito, fa mety ho mety amin'ny hafa. Aminay mafana toy li tsy saky anaova re ty ha handrahoso. Ndraso tsy gny, ndraso voakiko tse. Aminay mafana toy li tsy saky anaova re ty. Ndra ho soa vata fa le masaka ao afera iny. Hay aho aba. Dia raha adinoko any an-trano ilay solona dodosy fa koropaka fa tara. Tonga dia traingo be. Dia tsy haiko akiko fa za fotsiny zany an. Manao pub aho eto satria mety hoe tsy ilainao ilay izy fa mety hoe ilain'ny namana sasany zany. Io zany amin'ny fiainana ilaina foana ny zavatra indray. Misy ilaivana azy foana e. Ty zao nono. Voilà. Ty ny nono ty. Jere tsara. Ty ny nono. Tena nono hein. Tena hoe nono voilà. Iny ny loha nono iny. Ho an-dry tsy dia misimisy nono zany raha ohatra ka somary complexé kely ianao a. Amin'ny fiainana zany amin'izao a, efa maro ny zavatra hoe afaka anaovanao mety hoe itovisana amin'ny sasany. Tadidio a fa ianao ihany mahalala an'izay tianao amin'ny fiainanao. Misy an-delahy ve Renitsa? Misy geta toa, misy maha bebe dodoson-delahy. Da voilà, io. Nono koa toy, kaza mitokiky mare loatra fa mbola malemy. Ah, fa lasa igny. Rehefa tsy afaka mikotrana, inona ny solution? Ny solution rehefa tsy afaka mikotrana dia mionona amin'ny zavatra nomen'Andriamanitra anao. Zay. Mionona amin'izay anananao. Satria sinon ndana manao chirurgie esthétique any andafy. Ary ilay kavina akia ah shafajy akia za rery manana antsy raha tsy ndry de meko ndry 100 mille ariary fotsiny sangisangy a chérie spécial black izy ity nividiako izy ity fa ray izy sisa tao. Bonsoir maman love ino ty nono be ty ho anao zay tsisy nono a toy ilay io raha mitady nono ianao tsy ampy nono a de ty ny nono. Voilà. Dia mba prix azafady. Midira nareo amin'ny page ny Faozia Belle Métisse. Prix an'le nono akia. Midira akia nareo amin'ny page ny Faozia Faozia Hair Faozia Belle Métisse R inona izy teo? Midira nareo amin'ny Faozia Belle Métisse voilà, c'est ça. Mampatahotra, pardon, mampatahotra zany ndraiky nono iny e. Aiza koa ty neny. Za raha mitsapa anazy eto tiako tiako be zany mandray anazy eto. Regarde. Tsara be. Ah zalahy maro raha hita amin'ny fiainana fa za kosa aloha miaiky an'i Faozia eh. Ny boutique Faozia a ahitavanao zavatra somary hafahafa foana tsy dia fahita eto Madagascar. Dia midira areo amin'ny page, recherche eo amin'ny page fa ao amin'ny page ao a ahitavanao ny midira amin'ny page ny Faozia Belle Métisse R boutique. Efa mitsangana sady ve manao famanjana akia tsara lamosina ry mama efa zaza telo akia efa zatra. Coucou tena tsara za range ki deux semaines fa nanao bal e. Coucou tena tsara anao ndreo merci beaucoup niezaka nanao manja manja. Efa teo manja za koa misy cave be dia ohatry ma dia mino be io dia mavesatra. Alefaso aminah aty ilay ameo anah a. Aty Itaosy aty ny ny adresse-ko aty ny tranoko a. Zay, zay aloha zany mahakasika an'ity nono ity a. Sarimbavy regny zao ia. Efa maromaro mihitsy ny sarimbavy nividy anazy ity. Ary izy ity anie tu es belle star, merci. Te lasa ampela lahy zao. Merci a. Efa maromaro mihitsy zareo ary nahatonga ny Faozia Belle Métisse décider nampiditra anazy aty ato ange aty Madagascar. Efa maro ny nividy anazy ity. Inona indray no idirako manaraka? Za koa moa tsisy namana ato dia miasa rery ato aho. Dia gaine. Ny gaine, misy gaine, ny gaine an-dry zareo qualité tena tsara be. She she she, vody vazaha zalahy. Ah da vody be vazaha. Ohatr'ity zao no nangalako ty. Ty zao nangalako an. Za zany mi-conseil anareo fa ny entan'i Faouzia Belle Métisse an avy any France. Tiako tenena hoe tsy manambany ny an'ny hafa fa ny marque frantsay tompoko an dia anisan'ny marque tsara be. Sady mampidera an'ilay peratra koa. Tena mahafinaritra anay ianao ty maman blindé merci. Tu es magnifique ma jolie merci. Manana karazana t-shirt tsara be be dia be maman love. Ie, andraso fanaovako pub ana t-shirt eto indray ary e. Za nge efa miteny anareo hoe be dia be ny olona afaka miara-miasa aminà. Dia afaka mampanao pub anà nareo satria zaho an, azafady manoka kely aho, za mbola mipetraka tsara ato an-trano. Raha adino mametaka an'le vody na le nono alohan'ny hivoaka de loza. Loza mihantona be kia. Tsara be maman mba ataovy coucou. Coucou Safidy RT. De izao indray ny gaine. Hamafisiko indray hoe France, provenance de France ny an-dry zareo. Qualité tsara be. Za zao ohatran'ity nalaiko satria manena kibo ahako an. De naka ohatran'ity aho satria Mamy ange ity sipa ty marina, enao ihany no nahatsapa an'izay, misaotra betsaka re tompoko dadatoa, de zao, zao le izy, de ty gaine ty a, enao na 100 kilo ara miditra anatin'ity fa tena ohatran'ny gitara, tena mivoaka gitara, satria ny anjareo tsara be, jereo nge, tsara be mihitsy ny an-dry zareo ny ny qualité. De inona indray zany ny de amin'ireo gaine ireo an, misy zao ny ohatran'iny ny paoziny an. Tu es belle maman, merci beaucoup. Manja be ki maman, merci beaucoup. De misy koa ny toy izao. Toaka lasôtsy. Sy manahira. Tena soa. Ia. Izao. Misy koa ny toy izao an. Ato harako tsena. Misy ohatran'izao koa ny ato. Misy karazany be dia be. Na mikotrana ve anaovana ilay gaine? Vao maika tsara ndry reo, vao maika tsara za raha ohatra hoe mikotrana ndry manao an'ilay gaine. Coucou belle, coucou ma chérie, tena tsara ianao ka. Merci neny. Manja be retsy a. Le, eh, aiza crème anareo iny e? Efa hiteny indray ny olona zay hoe manja dia efa lasa zay. Le vao hoe manja zay a. Dia tsy mitsahatra mihitsy koa manatoro anao hoe inona mamanja anah. Fa hatreto aloha zany za mbola resaka gaine. Ça fait partie ny famanjana daholo zao zavatra resahako zao. Ny vehivavy tompoko ô, marina ve tsy hanakana ny vadinao, tsy hampirafy ny hamanjanao fa saingy tsara ihany ianao mba misongadina amin'ny fiainanao. Vitan'ny olo mba vitanao. Manaova économie kely an, dia mba manao manjamanja sy ny ohatran'izany fa ilaintsika vehivavy ny manjamanja. Na ho anao manokana ange fahafinaretanao ny famanjana. Na ianao mijery fitaratra ary complet. Asio raha vao, asio raha. Asio raha vao ka, itovo. Itovo. Misy anay ve le gaine azafady? Izaho le da le angano azafady. Manja be maman love merci manja be indry merci beaucoup manja aza lah manja be nga za ato e manao perruque zaho nisolo perruque mainty indray ahako nanao perruque mainty indray aloha Black Nadia androany. Marina zany maman, merci beaucoup. Bon, misy karazany be dia be zany ilay gaine. Ty indray an, mbola misy an'le anona teo. Hop. Fasy aloha tonga dia ampidiriko le gaine. Tonga dia ampidiriko le gaine fa tonga dia miverina any amin-dry zareo tony rehefa avy eo fa juste nanao pub fotsiny ako ato an-trano. Iraiky misy izy. Ampiteo monsieur ampiteo rosela ireo. Ampiteo vono. Avela lahy. Dagnaza. Tsy hitako izy. Tiako be sôranao ma blindé. Eh, rehefa miresaka sôra eh, aza mikoragna raha hafa fa ty fo. Ary aza magnontany raha hafa fa mbala ty fo. Ino? Ato le système. Ampiasao ma chérie. Bon, eto aloha za mbola tsy koragna crème fô za mbola hikoragna gaine ma chérie naka ty, gaine Faozia belle métisse aby reto. Ok, d'accord. Zanako te toto. Toto maman eto zanako. Tsy ondana amin'ny maman. Tsy noana, na lasopy. Nana teneny bebe blague. Prix ny legaine azafady. Désolé neny fa tsy haiko ny prix any a. Fa mba mijira kely ndry eo amin'ny page ny Faouzia Belle Métisse. De jolie be aky ndry maman. Maman love, merci neny a. Merci beaucoup akia. Voilà. De inona koa be dia be ny zavatra nampitondrainy Faozia avy any. Eh moa zany kay mbola reto daholo reto e. Be dia be reto zavatra reto ao. De mbola misy an'ity koa. Wow. Tena hoe lohanono. Jerevo. Ty. Voilà. Raha tena bebe nono ndry de zao. Ah. Kaloha anao an'izao. Zao. Misy an'ity koa ato. Jerevinareo ty. Tsara be mikitika an'le izy tena hoe tsara be. Regarde. Misy an'ity koa zany a miaraka amin'iny a. Ianao zany misy an'ity a plus an'le le vody silicone tonga de hoe Beyoncé be ndry ao anatiny ao. Prix an'le crème maman azafady. Ah 50 belle et souriante j'adore merci beaucoup taty merci beaucoup chérie. Ay manontany le crème ndry le crème gamme ohatran'izao a 50 mille ariary fotsiny. 50 mille ariary ny gamme ohatrany zao. Ao. Rehefa avy eo manazava an'ity fa aleo aloha zay resaka zavatra hafa. Fa zay zavatra anontanianareo dia valiako foana. Mba ataovy coucou kiza, coucou chérie a. Averiko indray ity zavatra ity. Io. Ho anao izay tady nono a, izay tsisy nono dia misy an'izao. Ohatran'ny tsara kosa mijery anao anatin'ilay izy a. Jere. Tsara be mijery anà ao anatin'ilay izy. Mbola misy an'ireto koa. Masaka. Ah, zalahy. Hada nono. Tena hoe nono. Tena hoe nono, tena hoe nono. Ino, taitra taitra ery zalahy mahita an'io. Bon, oui. Taitra taitra ery zareo mahita an'ity. Fa tena tsara kosa zany, dangidangotra tsara le nono a. Jereo. Tsara be. Midira nareo amin'ny page ny Faozia Belle Métisse Air Boutique. Fa inona kay ilay gamme le gamme ah na manontany crème indray ny olona. Tsy zakanareo mihitsy mahita ny amanjako dia manontany crème foana nareo. Voilà. Zao le gamme. Ty 50 mille ariary sérum a, savon a, de ny crème miaraka aminazy a, de ty a 30 mille ariary fotsiny. Complet izy 50 mille ariary. Ohatrina koa ty nono ty nono ty nono ty va keny black na la tsy haiko keny ty raha be toy. Tsy haiko keny vidiny ty ke. Fa magnontany amin'ny Faozia Belle Métisse ao keny. Midira nareo amin'ny page ny Faozia Belle Métisse Air Boutique fa ao no mahalala ny prix. Black Nadia tsy mahalala prix fa mba irahana fotsiny azany Nadia tokony ampidiro Nadia a mba iangaviana anao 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 vidéo nay de manao a misy tiktok ndray avy eo dangitra tsara le nona ka za tsy mahay eh oui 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 nono bodangitra iny ino atao nono lafa dangidangitra dangidangitra zao amiko zavatra mbola henjakenjana fiteny malagasy tsy haiko izy zay any Aiza ny hidiny ity? Inona koa ity? Ha? Tiako be ohatry ny mampihinana zany ny tsapan'le le zavatra. Ilay boucle tsy zakako ah chérie eh, amenandry ve ny boucle? Ok aloha entina manao clip dia meko andry. Ao. Ty koa misy anankiray an. Ty kay misy raiky sy ny hitasika. Sa ty ny raiky nagnoharasika? Ah, si izy ty ka zay ko amizao. Misy raiky sy ny hitasika ho aho ty. Ity. Misy an'ity eo. Ah oui. Ay ny qualité. Ay moa ny raiky. Ao, aty moa shaking. Ty koa zao misy hanche aty ray ty. Dia ny raiky nampagnoharinareo teo. Sokafy moa shaking. Ity zany mitovy andrasa. Voilà. Itsika avao zany igny na raha teo igny ve? Andraso e. Andraso. Hay kay misy prix izy reto. Hay misy prix fa sinon midira foana nareo am page ny Fawzia Belle Métisse a. Sao de mahazo prix amindreo. Iteo raha ny raiky teo indry lera. 5 millions 500 ny raiky. Andraso a. Andraso. Aza she zany. Tsy hitako zany. Ama she tiako ry. Zay gaga amin'ity traiky toy teo misy manao an'ity, misy hanche manao an'ity. Zay ny haiko an'izao. Ity zao mitovy habe amin'ity. Eh. Ty mitovy habe amin'ity. Ny kidikidin'ity zany nagnohara raiky teo. Igny raiky teo, firy igny? Tsy hitako anie kilony. Toa 3 millions 900. Ty zany no kidikidy nagnohara teo. E mais iza ko misy sy ny zanako igny zay. Zanako igny andry lera. Ay. Igny kalagny raha reo, avy agnaty sachet. Ah, prix an'le crème. Ah zalahy, crème 36 mille ariary a, 50 mille ariary. Zao. 50 mille ariary ny gamme. De 50 mille ariary de 30 mille ariary miaraka amin'ny savon offert. Very lay za. Ah, telo zany izy toa teo. Ah, roa hein. Roa karaha an'ity. Ainy fahatelo. Boka aloha sahirana be mijery an'ity taille M ou L. Taille XL akory. Taille XL. XL zany an'ilay be e. Ity fe sy ty gâché agny nagnoharasika teo. Kidikidiny ty hein. Zay agny. Aza se maman'ny vadin'ny lala. Mety ve ze tarehy aby ve li crème io? Oui mety aloha hatreto e. Mety daholo. Ah fa ataoko etoa li crème toy. Ah. Eh moa zany e. Le filtre ko tsy mampety anazy. Feno fitaky tany ty kay. Kay moa reo ampela tsara vatana reo manao an'izao tension ndry a, tsy voatery a, tension a, ka tsy mafana tegna manao an'io, ah mafapana avao aza, hanao akory lafa ta hipozy, mafapana avao aloha izy tiky. Zao, ty le savon vadika latsiratsy. Ye za, za nefa ko mampinono eto. Mbo ahandro. Ino tena taty pa? Ino taty pa? I Brad tena lasopy. Za efa nividy an'le crème une semaine zay fa mbo tsy afaka le pandry. Ay mila miandry kely. Ah, manaova retour amin-dry zareo ianao. Manaova retour kely aminjareo sao dia tarihanao mihitsy. Zay nge le tenenin'i Black Nadia eto foana hoe indraindray mety aminao indraindray tsy mety aminao. Fa 95 pour cent ny olona dia nety daholo. Dikan'izay an, mety hoe tsy mety amin'ny poids-nao le zavatra zany ohatra. Tena tsy maintsy mampinono maman Black. Avia zanako. Sexy mampinono. Iza miady anah? Iza miady amin'ny princesse maman io? Hmm? Mampinono blaky. Ao zanako. Ao. Voilà. Mampinono akia za. Sady miasa no mampinono. Voatsika reny rehetra. Tandremo tsy mampinono a. Sexy mampinono maman. Na zanako iza ny ady anao teo? Hmm? Iza ny ady anao zanako? Oh zalahy io. Ny poponjeonao. Mety ngonda kely ny aina tolala. Ny poponjeonao zanako. Nitselaselanjo, nisongosongonjeo. Ah zalahy. Ny ny kaponjeo. Ny kaponjena, ny tsongonjeo aby. Ah, zanako e. MP, midira MP raha mila an'le crème dia midira nareo MP amin'ny ino ty izy teo amin'ny boutique Faona boutique. Sinon a contacteo ny 34 46 345 96. Hiverenako kely le commentaire anao teo madama. Za manko a, za tsy de tia mandainga fa tiako tenenanao fotsiny de zao. Voalohany indrindra, nanaraka tsara ny toromarika ve aloha ianao? Satria misy ny olona sasany mampiasa tsy manaraka an'le toromarika atoro anazy izy fa anatin'ny iray andro izy intelo manosotra, idimy manosotra, tsy arahany hoe ohatrohatry ny ahoana le natoron'le olona. Ray zay. Faharoa manaraka an'izay, za rehefa manao pub eto an, Mahafinaritra be, merci. Za rehefa manao pub eto matetika za miteny foana hoe tsy voatery, tsy manamafy aho hoe ho mety aminao fa à 95 pour cent ny olona kosa aloha de manao retour aty avy aminay de miteny hoe merci Black Nadia fa madio tsara ny tarehako. De ohatrohatran'izay, de za moa zany miteny foana hoe andramo. Henoy tsara izay mot izay a, hoe andramo, manandrama, azonareo, dikan'izay dia hoe tsy mi-garantie nenao ahako fa nenah no garantie-ko hoe tsy ilay olona nanao retour taminay fa raha ohatra ka tsy mety aminao dia ajanony aloha sinon manaova retour indray amin-dry zareo ao an dia averina azavaina aminao ny fampiasana anazy. Ia, mampinono ankizy zao. Mampinono mama manao inona anao? Manao en direct? Manao en direct maman? Dia ohatrohatran'izay zany ty crème ty. Fa mila faharetana ilay izy. Ka normalement nge ki chérie io trois jours e. Normalement io trois jours. Tena trois jours fa mamerena ndry miresaka ao dia za manampy an-dry bebe kokoa. Normalement io trois jours. MP, oh, midira MP en fauna boutique. Raha ohatra indray nareo mitady an'ilay silicone reto an, dia midira nareo MP amin'ny Fauzia. Fauzia Belmeticare boutique. Za moa zany dia mampinono ihany eto sady miresaka ihany aho, mandeha any ny varobarotra. Vola fitadiko, mahazo contrat kely dia efa lasa akia neny a. Dia zay, ina moa, tsika tsy voatery contrat koa nge, za miteny anao fa tsy voatery. Afaka miangavy fotsiny ianao hoe Nadia rehefa mba manao vidéo ndry dia mba resafo sao dia teneniko eto foana. Tody tsara ia. Coucou maman Zaza, te mba hanao fa lavitra. Te hanao inona akia ndry? Coucou maman. Maroro taiza, merci. Aiza nay? Aiza Bladly? Io Blady, io Blady. Oh. Aza la makafy be ny analeo tany. Makafy be ny princesse mama zany. Coucou Black, sambatra kindrina azy vavy. Ilalaka tonga. Sambatra kindrina azy vavy kely. Tena tsara be ny tarehanao. Ty zavatra ty ho mahatsara ny tarehako. Ity no mahatsara be ny tarehan'i Black Nadia ity. Miaraka amin'ireto savony ireto an. Miaraka amin'ny ireto. Arahabaina dia maroro taiza. Merci. Minono be mihitsy love. Tena minono be. Tena tsisy ohatr'izany. Hita na mirady mikitika anazy. Tsara be nareo ie. Coucou, heveriko fa tsy mampinono nge ianao e. Za tsy tsy lava nono ny karazanay a. Zay mampinono foana. Zay taranak'i mamako moa zany na dia hoe mampinono indimy inenina, nononay tsy lavo. Isaorana ny Tompo zay zavatra anakiray zay. Fa ny nononay tsy lavo mintsy. Tsy miova, nareo hoe miteny hoe miteraka mampiova e. Arakaraka ny tsirairay ihany io fa tsy voatery hoe hiova ianao rehefa miteraka. Za zao vao maika manao manjamanja be, ataoko ihany ny mamanjana ato mampiasa an'ity crème ity a. Voaka tsara tena aljay, manja be. Tsy be tagny ve love nao tsy be tagny izy. Madio be ny tarehinao mama love sao dia mba manana fikafika na produit mampihena kibo koa ianao rehefa de produit mampihena kibo midira amin'ny page ny Liana a Liana mpihira mitovy aminah Liana zay ohatra manana produit manena kibo raha tsy diso aho midira amin'ny page ny Liana nareo prix ki 30 mille ariary ty miaraka amin'ny savon gratuit 50 mille ariary izy a latsaka Alao kely ambany eo. 50 mille ariary izy miaraka amin'ity gamme ity. Afaka manao livraison partout ry zareo. Na any ivelany ara io na aiza manao foana ry zareo satria be dia be ny client-nay a any ivelany any. Manao partout Madagascar na any ivelany. Fa nahazo patin'ny brady? Eo koa lalahy hanao taraiky eo tratry anao. Vidy patin'ny brady. Eh, i Vololo, i Philippines. Mbola minono. Azafady taty angalao vola amin'ny raha eo alohan-doha-pandreo. Davidaivo efatry, ndre za tô homa. Atody ka. Ho antsika mpankafy, raha zao famanjako zao an, dia mampanantena anareo aho fa dia misy zavatra goavam-be an, homanin'i Black Nadia an. Calme fotsiny dia aza taitaints. Calme dia aza taitaitra. Zay. Matokisa an'ilay Black Nadia anareo. Tsisy an'izany hoe fa mirodana zany tsika. Non non non. Jamais. Mbola mitana tsara tsika. Mbola mitana tsara tsika hitanareo io an. Ary vao maika mitana tsara satria misy moraly ravoravo na zazavavy mifankafy koa etsy andaniny mankafy hatrany. Faly e, faly. Mbola misy force be ato ambadika ato. Fita fe mama. Vita nononao. Tsy nono intsony. Vita nono. Tsara ery izy amin'ny manan-janaka vavy zany zalahy e. Tsapako be. Any tsy mama. Afina ho ny tarehinao vaseho. Vina ao ny tarehinao aseho mama. Vina ao ny tarehinao aseho an'i zareo. Tena kinana be za amle famanjana maman. Mampiasa an'ity chérie a, mampiasa an'ity. Mampiasa an'ity raha te ho manja ndry. Mi-inviter andre aho tonga aty an-tranoko hahita hoe tena tarehiko, tena tarehiko io hitandry io. Marina hoe misy filtre, za tsy mba manao filtre be. Misy fotoana ary aho manao vidéo a, maneho mihitsy amin'ny cliente hoe jereonareo fa tsy manao filtre hoa za zao. Presque manao an'izay foana. Jereonareo fa tsy manao filtre za io. Jereonareo fa tsy manao filtre za, manao ohatran'izany foana. Mialona be zaho lahy e. Aza mialona chérie an. Avarina amin'ny dessin animé tokoa za. Manja akia. Jolie be. Mitovy tsika maman ny ahy koa vavy tokana roa lahy vavy iray. Ah zala. Efa nandinika aho ko aleo vavy iray ihany dia masososotra matsiro kely. Coucou mon Brandlin. Coucou maman Bradley. Atsangano lohan'ny zaza amin'izay mandrezatra. Ok marina izany adinoko. Tokony handrezatra marina izy. Ao ary. Mila mandrezatra ange hono ianao e. Sandy ange hono e. Mila mandrezatra anie hono ianao zanako. Mila mandrezatra anie hono e. Mitohy indray tsika efa lasa i Love a. Lasa Love a dia mitohy indray tsika. Félicitations nahazo Love. Ok, à Quimper. Ah, zalahy andrasa aloha, nareo any Quimper. Félicitations nahazo an'i Love io avy aty Quimper. Ah, merci Kia, merci beaucoup. Aiza no alaina ny aty à La Réunion? Midira amin'ny Midira ihany aloha amin'ny page ny Faonab itsika dia ry zareo manoro anao hoe aiza no alaina le aty à La Réunion. Dia manaraka an'izay tsy haharitra ela eto aho an. Efa vitako daholo ny ny pub an'i Faozia Belle Métisse. Ohatran'izao, misy karazana ohatr'izao daholo le gaine. Voilà. Misy fohifohy. Dia io an, misy an'ilay afaka ipipizanao foana ity. Iny. Hitanao iny? Iny. Iny. Mivoha iny. Voilà. Dikan'izay raha hanao toilette ianao an, mivoha tsara ity. Tsisy zavatra hoe manakasakana anao. Dia teneniko foana hoe tsara be ny qualité an'ny andry zareo tena tsara be. Feno lokomena akia princesse ty ato androany. Bonne soirée nareo mianakavy. Merci madame Edwige. Félicitations Black, merci beaucoup. Bon, euh... Zay aloha iny an. Zay momba ny gaine. Zay momba ny gaine teo ko kalalala madame Lala. Diro agnaty tragno ndraiky quadrate eo de mena ny lehilahy ambany ao ndesinao. Zay momba ny gaine sy ny silicone dia midira nareo page ny Faozia Belle Métisse R boutique fa ao no misy an'io retraretra io. Ito ndako soa. Izay ny chèque sy nisy an'igny be igny hoa teo. Tsisy an'igny teo hein. Akory. Nagnora teo raha tsisy fotry. Ah, amle ohatran'ny Isa mose izy tiky. Very seza Brady, tsy miala lavitra anah io mbola mianta amin'ny moment. Félicitations, merci beaucoup. Zao le izy. Ity zany mitovy amin'ny raiky lahy be igny andriny lera. Ay sôsy igny vodiny ty raiky tsy ô. Ay mora eh tsy mitovy. Malemy ny anankiray teo ganga ity io. Eh de igny segny lahibeny teo. Iteo ny lahibeny ty. Iteo malemilemy kokoa sady eh. Aza dia manao lamba mainty loatra rehefa mitaiza ay ve mety hoe finoanoam-potsiny izany a fa eny efa isaorana anao ihany koa amin'ny conseil-nao teo koa dia kidikidy soa. Bon, ah, ino tsy izy teo makasitraka anao nanaraka ny vidéo-ko an. Zay? Misaotra anao nanaraka ny vidéo fa nizarazara momba ny zavatra momba ny i Faouzia Belle Métisse iny. Zay zany no tena nataoko teto androany. Misaotra anao nanaraka ny vidéo-n'i Black Nadia. Ia, za manao lamaody be mihitsy fa za mampinono foana. Mampinono foana. Hatramin'izay aho mampinono an'ireo zanako ireo foana. Bon, zay zany fa ilaozako vetivety nareo. Aza adino miditra amin'ny page-n'ny Faouzia Belle Métissère Boutique. Aza adino koa miditra amin'ny page-n'ny Faona Boutique raha toa ka mila an'ireto crème ireto ianao.